Am-pifaliana mandrakariva ny haravana malala no azontsika mihaona toy izao, fampaherana lalan-tenin'Andriamanitra ary izany tokoa mampahery izany ary fahasoavana ho antsika. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'i Jesoa Kristy Vavolombelona marina sy Lamatoa amin'ny maty ary Lehiben'ny Mpanjakan'ny tany. Amen. Sabotsy 10 Febroary 2024, Imanjinantsika lohevitra hoe Mampitandrina amin'ny didiny Andriamanitra. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Henoy ny lalàko, ry oloko, atongilano ny sofinareo amin'ny tenin'ny vavako. Hiloa-bava hilaza fanoharana aho, hanonona teny saro-pantarina fony taloha aho, izay efa rentsika sy fantatsika, ary nambara razantsika tamintsika. Dia tsy mba afenintsika amin'ny zanany, fa ambarantsika amin'ny taranaka ho avy ny fiderana an'i Jehovah sy ny heriny ary ny fahagagana izay efa nataony. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpanome ny didy hahasambatra anay Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra anareo masina izay noho izany fitiavana tsy takatry ny saina izany. Tompo o, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandaroka eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina o, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ekena hanamafisanay ny hihavaozanay amin'ny finoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko fahenina, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary izao ny lalàna, dia ny didy sy ny fitsipika, izay nasain'i Jehovah Andriamanitrareo hampianarina anareo mba harahanareo any amin'ny tany izay alehanareo ho lovana, mba hatahoranao an'i Jehovah Andriamanitrao, hitandremanao ny lalàny rehetra sy ny didiny izay andidiako anao, dia ianao sy ny zanakao ary ny zafinao amin'ny andro rehetra iainanao, mba ho maro andro ianao. Koa menoa ry Israely, ka mitandremana araka izany, mba hahita soa ianao, ary mba hitomboanareo indrindra araka izay lazain'i Jehovah Andriamanitry ny razanao taminao, dia any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely. Mihainoa ry Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany. Ary tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Ary aoka ao am-ponao izao teny andidiako anao anio izao. Dia ampianaro tsara ny zanakao izany, ary resaho na mipetraka ao an-tranonao ianao, na mandeha eny an-dalana, na mandry, na mifoha, ary fehezo ho famantarana eo amin'ny tananao ireny, ary aoka ho fehy fampahatsiarovana eo ambonin'ny handrinao, ary soraty eo amin'ny tolam-baravaran'ny tranonao sy eo amin'ny vavahadinao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina renesintsika teo, Deoteronomia toko faheny andivo voalohany ka hatramin'ny fahasivy ry havana, dia milaza ny amin'ny didin'Andriamanitra izay nomeny ireo olom-boafidy sy mpanara-dia Azy. Atao inona izany didin'Andriamanitra izany? Izao, ampianarina, ampianarina. Nomena ny didy sy ny lalàna ny zanak'Israely, tsy ho azy ireo amin'io fotoana nitenenana io ihany, fa tsy maintsy ampianarina ny zanaka sy ny taranaka mifandimby. Taranaka mahalala sy mankatò an'Andriamanitra ny fikasana amin'izany. Eny, mahatonga ny zanaka hiaina amin'ny fahatahorana Azy. Manana adidy ny ray aman-dreny hampianatra ny zanany ny didin'Andriamanitra. Zava-dehibe izany ry havana. Ny faharoa, ny ambaran'ny didin'Andriamanitra dia izao, Manorina ny finoana azy koa izany. Manorina ny finoana azy. Mifamatotra amin'ny fanolorana ny didy ny fanehoana ny maha izy azy ilay Andriamanitra. Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany. Ampahafantarina ny Isiraely fa tokana ihany ilay Andriamanitra tompoiny. Tokana tsy azo afangaro amin'ny fanompoan'andriamani-kafa. Ny olona mitandrina ny didin'Andriamanitra dia manorina mandrakariva ny finoana an'Andriamanitra. Ary zava-dehibe izany. Didin'Andriamanitra, omena toerana eo amin'izay atao rehetra. Izany ry havana, omena toerana eo amin'izay atao rehetra. Ireo didin'Andriamanitra nomena ny zanak'Israely dia reketinao am-po, aoka ao am-ponao, no voalaza. Ny fo no maneho ny maha izy azy ny olona manontolo. Rehefa ao am-po ny tenin'Andriamanitra dia mameno ny fiainana izany. Ny fitandremana ny didin'Andriamanitra dia mitaona anao hanome toerana ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao manontolo. Izay asa na fampianarana atao rehetra dia omeo lanja ny Tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe izany ry havana amin'ny fiainana io Tenin'Andriamanitra io, didin'Andriamanitra io. Entinao isan'andro n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra ary zava-dehibe izany. Saino izany, diniho ny tenanao. Tenin'Andriamanitra irery no voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny didinao Andriamanitra nomeny mba hampianarina mba hanorenana ny finoana an'Andriamanitra ary Omena toerana eo amin'izay rehetra atao. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra. Dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana, ny didy nomenao anay. Tompo ô, vonjeo ny firenena, iasao ny nosinay. Tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hosotraninao ireo marary. Ampielezinao ireo mana-manjo, anohananao ireo marefo zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra, ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.